Ok, salama daholo indray a. Ity indray zany a ny andinin'ny fahatelo. Zany hoe fahaefatra raha ohatra ka kaotiana an'ilay fitelechargena ny Audacity. Fa ity indray ny andinin'ny fahatelo amin'ny fanamboarana cover, zany hoe eto zany a dia atambatra amin'izay ilay sary, izay ilay vidéo sy ilay hira efa voenregistré tao amin'ny Audacity nataontsika tamin'ny fizarana faharoa. Dia feo ny sary efa enregistré ato ilay izy fa alaina fotsiny amin'ny caméra ao amin'ny io zany izao ilay fichier fahita dia apetraka ato amin'ity, akorizako ato amin'ity toerana misy ny fichier-ko rehetrarehetra ity. Amin'izao zany dia ity tsy ilaina intsony fa io ilay fehinkira. Ity ilay cover misy ilay feon-kira misy ny feoko, izany hoe efa natao vita mixage. Dia ity ny vidéo. Izay ireo anankiroa ireo zany no ilaiko. Dia ny zavatra ampiasaina mbola vao jerevako miaraka aminareo ihany koa dia ny fitaovana anankiray atao hoe OpenShot dia tadiavina amin'ny Google izy a. Dia ity ambany ity no tsy hitany, jerevy tsara fa tsy reto anankiroa reto fa ity ambany ity openshot.org, io zany ny sitan'ny OpenShot. OpenShot zany araka ny teneniko dia fitaovana anankiray ahafahana manao montage vidéo izay maimaimpoana. Mbola tsy fantatro hoe ahoana ny tanjany alongany fa ho hitantsika eo rehefa avy eo. Dia manindry ilay hoe download ahako to mahazatra. Dia download Windows 64 bit installer no proposeny. Dia tonga dia tsindriako fotsiny version farany vao mivoaka 2.20. Dia tonga dia tsindriako ilay download 150 méga eo ny habean'io. Noho izany elaela ihany mitelecharger azy. Ataoko any amin'ny téléchargement any dia manao enregistré ahako. Elaela ihany mitelecharger anazy fa tohizantsika rehefa avy eo. Efa akaiko vita ny téléchargement 6 secondes sisa. Dia rehefa vita izay zany esoriko ity amin'izay hita tsara ilay izy, azo esorina amin'izay koa iny. Rehefa vita zany izay dia ambany ity ilay izy hoe OpenShot, mampiasa Google Chrome ahako. Dia tsindriako sokafana zany, ekena français ny anahako, ny ampiasaiko ny ordinateur dia atao teny frantsay. Je comprends na dia tsy namaky aza. Suivant, créer une icône sur le bureau. Suivant, installer. Dia manao ny installation zany izy amin'io. Ny tena tanjoko amin'ity zany araka ilay teneniko dia hoe nisy vidéo nalaiko tao amin'ny telefona dia ampiarahako amin'ilay feo enregistreko tao amin'ny Audacity. Satria ny Audacity tsy afaka mampiditra sary dia tsy maintsy mitelecharger fitaovana anaovana montage vidéo zany. Izay zany no tena tanjon'ity. Dia io OpenShot io no hitako hoe malazalaza sady ohatran'ny matanjaka ka dia ho jerentsika eo ny fanaovana anazy sady gratuit ilay OpenShot. Exécuter OpenShot video editor sisy tonga dia sokafana zany dia sokafantsika avy hatrany. Ity koa ny browser. Io zany ilay OpenShot. Raha ny fahitako anazy izao dia misy piste maromaro izy eto ambany eto ary inoako fa azo asiana piste mihoatra foana, misy anankefatra ireo mitranga. Fahitako anazy izao koa dia eto ny fichier no ampiasaina, izany hoe afaka mampiditra fichier eto zany na sary na feo, clic droite dia avy eo ampidirina eto dia eto manao montage dia mitranga eto ny résultat.
zay zany ny fahitako anazy raha izao paoziny izao a dia tsindriko clique droite zany dia misy an'ilay importer des fichiers dia tadiaviko a le feo a sy le hira azo ampiarahana tsirairay a na azo ampiarahana ohatran'izao koa dia inona no teneniny commencer votre projet en ajoutant des fichiers ok sady misy fanorona izy zany organiser vos clips sur la timeline ici ireo zany zay le fichier anankiroa ny feo a sy ny vidéo ty vidéo ty zany vidéo misy feo satria nalaina tamin'ny telefona mazava ho azy ny tanjontsika zany amin'izao dia ny ampifandray an'ireo feo anankiroa ireo dia ahoana no anaovantsika an'izany voalohany indrindra aloha dia ampidiniko eto le vidéo ataoko ampovoambony eto dia avy eo ampidiniko eto ambaniny ataoko amin'ny piste 1 voalohany le feo dia ataoko eto amin'ny piste 3 eto ny vidéo asiako elanelany fotsiny mba hitana ny fahasamihafany tsara ho enoky aloha zany asiako fanaovako anazy zany dia asiako repère tsirairay asiako repère ny feo ohatra hoe amin'ny toerana anankiray izay hitovizany dia asiako repère dia avy eo ampifandrifiko amin'ilay sary dia ohatra zany izao manindry an'ity play ity ako dia afaka mihaino anazy sady mijery eto mifangaro ny feo mifangaro dia esorina aloha ny feo an'ilay anankiray izany hoe tsy mbola ny tiako atao dia tadiavina ny volume cliqueko amin'ny à droite eto amin'le piste misy an'le vidéo dia mijery hoe volume dia le clip en totalité niveau à 0%. Zay zao tsy heno mihitsy le clip anankiray amin'izay fa le clip tsy heno le vidéo amin'izay le feo amin'ny vidéo fa ity ihany dia asiako marika zany aiza ny manomboka le ja eo amin'ilay ja amin'iny zany no amin'iny ja iny zany no asiako repère ity ny repère na hoe ajanoko mihitsy izy amin'iny fa zany asiako repère amin'ity vao manao an'ilay ja zay vao nanomboka eo amin'ilay ja dia cliqueko ity repère ity zany io izy ao misy an'io marika kely io vita zany aloha zay ny repérage an'ilay fametrahana marika an'ilay wave ny tiako atao zany dia eo amin'ilay ja amin'ity feo ity ampifanandrifiko amin'ilay ja amin'ity vidéo ity dia amin'izay mitovy tanteraka izy dia mba tsy hampetsiketsika an'ity ja ambany ity le feo ity dia verrouilleko izy izany hoe cliqueko eto amin'ity soratra ity amin'ny droite dia verrouiller la piste amin'izay fotoana izay tsy afaka raha sendra manao erreur ako dia tsy afaka manetsiketsika an'io eto indray zany tsika zao amin'izao lasa aloha jerevana fa saingy tokony mbola nahena aloha ny volume an'iny ataoko niveau 0 koa ity zay amin'izao zany zao samy tsy misy satria ity lasa volume 0 dia ity zao volume 0 ity indray zany zao no tadiaviko aiza le ja dia cliqueko droite dia averiko ny volume zany ataoko hoe réinitialiser le volume na ataoko hoe clip en totalité niveau à 100% ataoko hoe réinitialiser fotsiny izy dia enoky raha misy feo zay mitady an'ilay jamba amin'izay zany izao zay efa akaiky izay ilay izy mitady an'ilay ja zao zay ja ahemotra kely fotsiny ja dia iny ja iny ataoko mifanandrify amin'ity ja ity dia ahoana nefa nanaovako an'izay ataoko ngezangeza zany cliqueko tsikelikely dia plus ity dia ity zany ataoko mifanandrify eto mba ahafahako mampifanandrify an'io satria amin'ny open shot tsy misy hoe
asiana marika koa ty hatramin'izao aloha mbola tsy hitako dia hemotra ohatran'izao ty anomboka eto. Fantatro zany fa fitombohan'ilay vidéo tokony hoe hijà. Mihoatra kely dia avy eo ahetsika ohatran'izao dia ampifanandroviako. Ity zany ilay hoe hijà eto amin'ity voalohan'ny vidéo ity dia ampifanandroviako amin'ity marqueur ity. Tokony hoe manao ohatran'izay zao io. Mihoatra kely tokony hoe hijà no ampifanandroviana eo. Mihoatra kely andraso raha ohatra ka hijà ny voalohany vidéo. Tokony ilay hijà iny zany no voalohany hijà dia avy eo ahemo kely eo dia avy eo iny hijà iny amin'izay ampifanandroviako. Izao zany sura hoe manomboka mijà eo amin'ilay marqueur amin'ilay repère. Dia avy eo ampifanandroviako amin'ity ampiakariko amin'izay ny feon'ny ato ambany volume, réinitialiser volume. Dia avy eo henoina raha ohatra ka mifanandrify. Tara kely ny sary, tara kely ny feo amin'ny sary dia arosoko kely fotsiny. Lasa loa kely indray ilay sary, lasa loa kely indray dia aleo ampiaziko ihany ity mba ahafahako ahemotra kely izany ny sary. Tara kely indray ilay sary dia arosoko kely indray. Efa azo efiana angambany izay. Esoriko amin'izay ny feon'ity. Aleo aloha arosoko hatraty hitariko amin'izay ilay vidéo. Tokony tsy maninona io na hitarina ohatran'izao arany tsy mihemotra. Mbola mifanandrify tsara ihany. Dia avy eo esoriko amin'izay ny feon'ity. Hitako hoe azo atao hoe séparer l'audio fa ny ataoko alongany jerevana hoe volume atao le clip en totalité atao 0% ny volume. Andraso manjary tsy nisy daholo, tsy nisy feo daholo ity ny feo an'ity volume, réinitialiser la volume. Zay. Amin'izay fotoana izao dia ny ambany ihany no misy volume, ity feo ity ihany no misy volume fa ity tsisy volume, averitsika tsara. Zay. Sélectionnena tsara. Atao verrouillena koa ity piste ity alongany amin'izao zany samy tsy misy afaka satria efa mifanandrify izy roa. Tsy mikisaka intsony izy, mifanandrify izy tsinona. Inona indray no atao manaraka? Asiana style kely. Asiana style kely ity asiana an'ilay fondu en entrée sy fondu en sortie. Sélectionnena zany ity dia asiana fondu début de la séquence, fondu en entrée. Inona no dikan'izay? Dikan'izay dia rehefa mijery an'ilay vidéo aho dia maintimainty izy dia mitranga ilay sary. Zay. Dia ohatran'izay koa any amin'ny farany. Somary ankelezina kely indray. Any amin'ny farany dia ity atao fondu en sortie indray. Fin de la séquence, fondu en sortie. Dikan'izay rehefa tonga eto aho cliquer eto amin'ity dia alefako dia rehefa eo amin'ny farany eo dia mihakely ny sary, mihamanjavana maimainty ny sary anomboka eo. Zay. Dia ohatran'izay koa ny feo. Ny feo indray mila tapahana eto alongany satria tsy ilaiko ny any ambadika any. Jereko raha ohatra ka possible amin'ilay hoe découper. Dia hoe découper, conserver la côté gauche. Raha ataoko an'izao zao dia miala ilay ankavanana manomboka eto amin'ity zany miala. Na hoe conserver les deux côtés koa, contrôle plus K.
dia amin'izay fotoana izay a zay découper zany izy zany hoe mizara ilay izy a dia ity sélectionneko a dia esoriko supprimeko supprime amin'izay zany tapatra hatreo ilay vidéo dia rehefa andramana ilay izy a tapaka tampoka ilay feo dia ilay feo indray koa zany a asiako fondu ohatran'ilay tamin'ny sary fondu fin de la séquence fondu en sortie zay dia manao ohatran'izao zany tokony malemy koa ilay feo tsy nety fondu ilay feo alors volume fa tsy mety fondu satria alors fin de la séquence fondu en sortie lent volume nanaovana azy satria ity tsy sary fa feo a dia any amin'ny volume zany no manena anazy verokely eto enoana indray a zay nanao an'izay zany iny amin'izay vita zany izay ny sary sy ny feo dia asiana titre kely izy asiako titre kely a atao amin'ny voalohany eto asiana karazana titre hoe texte kely zany eto ampovoany eto ay zany asiana anazy ity no fanasivana ny titre misy hoe titre animé sy titre fa titre tsotra no tadiaviko a dia misy modèle maromaro a fa ny ilaiko a gold bottom iza misy titre standard ya iny titre standard 1 iny fa misy titre be da be azo andramanao dia ohatra fotsiny eto zany manao ako hoe jamba maleo jamba dia avy eto ambany asiako sous titre hoe cover hery dia avy eo a couleurany ataoko fotsifotsy couleur fotsifotsy maninona couleur fotsifotsy atao mangamanga dia inona no mitreo ilay anatiny mangamanga ilay arrière plan fotsifotsy bon ok alors atao fotsifotsy ny couleur mbola samy mianatra an'ilay isika mantsy dia manao enregistré ako dia izany ilay hoe mila fichier vaovao titre 1 indray no ataoko ok dia io izy fa titre 1 dia iny titre 1 amin'izay zany apetrakintsika eto amboniny eto dia io fa misy titre ilay izy dia ohatran'ilay clip rehetrarehetra koa ohatran'ireto ambany reto asiako fondu en entrée izy début de la séquence fondu en entrée dia asiako fin de la séquence fondu en sortie dikan'izay zany rehefa tonga eto izy dia mipoitra ny titre iny ilay titre iny zay zany ataoko fa mety tsara ny feo zay dia misy double fa izay zany ilay izy vitany dia manao exporter amin'izay tsika exporter la vidéo dia iny ny anaran'ny fichier ataontsika hoe test cover dia iza ny asiana anazy ato ihany dia qualité élevé sy ny sisa dia exporter amin'izay 23h36 zao dia hita hoe firy minitra mi-exporter anazy tapahako kely zany aloha dia rehefa vita ny enregistrement dia rehefa vita ny exportation dia azo jarena eto ilay izy dia andramantsika test cover tsy dia ngeza loatra mety ngeza ihany zay mety zany ilay izy zay dia izay ihany koa mamarana an'ity video androany ity
ny zavatra nataontsika teo zany de niaraka namatatra an'iny programme atao hoe open shot iny, open shot video editor. Be da be ny zavatra tokony mbola azo atao amin'ity fa tsy afaka nanao zavatra betsaka tsika satria voafetra ihany ny fotoana moa zavatra anankiray ihany no tena nieritreretina atao. Zavatra kely fotsiny angambany hitantsika tamin'le teo fa nisy banga ny any amin'ny voalohany de aleo déverrouillena le piste déverrouillena dia sélectionnena miaraka daholo izy rehetrarehetra de miaraka akisaka makany amin'ny voalohany indrindra am'zay vao manomboka izy de tonga de manomboka normal zany zay satria manjary misy banga be any aloha zay dia zay ny momba an'iny fa misaotra antsika naharitra ny hatramin'ny farany lavalava ihany izy zay de toizantsika manaraka indray ny zavatra fa zay zany raha ohatra ka hanao cover de mampiditra anazy any amin'ny YouTube moa efa hainy rehetra. Misaotra antsika.